ampifaliana ry havana malalana zao tsika miona toy izao isan'andro azotsika miainy ny tenin'Andriamanitra afantarantsika ny sitrapony koa eny mofinaina ho anao amin'ny fanahinao koa. Ho aminao reny ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy an'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Talata 3 Jolay 2022 imanjinantsika aloha hevitra manao hoe miaraha mandeha amin'ny tompon'Andriamanitra ao. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza riva lisy lokanga, ifo maraina koa aho, hideranao amin'ny firenena maro ao Jehova, ary ankalazanao eny amin'ny jetilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Amen.
hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra mpiandry tsara ianao, ary tsy misy manakana anao izany no ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay ianao, ary dia misaotra anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana anao ary mijoro vavimbelona koa amin'izany. Midera sy mankalaza anao izay Tompo, mame voninahitra inarinao masina ny lehibe ny fitiavanao anay. Tompo, mahatsiaro ny tenanay koa izay, diso izahay ko mifona aminao, mamela ny helokay, mamindra fo aminay. Fa namasino, midira ety anatinay raha hiaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofinainy izay. Mitenena Tompo, fa vonikainanao izahay. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Ny Salamo 7:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Jehovah mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Mampandray amin'ny maitso izy. Mitondra eo amoron-drano fialan-tsasatra izy. Mamelombelona amin'ny fanahiko izy. Mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana no ny anarana izy. Eny, na dia mandeha mamaky loasariko ny fahafatesana azaho, dia tsy atahotra ny loza aho, fenao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo ny loko maso ny fahavaloko ianao. Manositra dilo ny loka ianao, ny kapokako feno dia feno. Eny tokoa, fa soavana sy famindram-pona naraka amin'ny andro etriainako, dia toetra ohatran'ny Jehovah andro lava aho. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, ilay mpiandry tsara, alay mampandraisa antsika amin'ny fotoana rehetra ny koa. Ny ofinaina novakina tamintsika teo ry havana ny Salamo 7:20. Izay lazany Davida mpanao salamo ny amin'ny mpiandry tsara. Fa ny orin'Andriamanitra, Andriamanitra ny mihaza. Ny orin'Andriamanitra dia Andriamanitra ny mihaza. Hoy ny teny ny 1:20. Jehovah mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Davida ry havana dia mpiandry ondry. Fantany tsara ny fiainan'ny ondry izay miakina betsaka amin'ny mpiandry azy. Malemy ny ondry ka tsy mahazaka nono, tsy maharo teny, tsy mahita lalana hombana raha tsy misy mpitarika. Ka ny mpiandry ondry no mame hanina, miaro, mitarika amin'izay atao rehetra. Izany nataon'i Jehovah tamin'i Davida. Jehovah mame hanina, miaro amin'ny fahavalo, mampahery, mitari-dalana ary mitondra filaminana. Ka ny olona izay miankina amin'i Jehovah no misitraka ireo karazana fiahiana samihafa ireo. Ary izany ry havana no hitaoman'ny soratra masina antsika anio, manekeo ho tarihin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanarahana an'i Jesosy Kristy. Matokia azy, fa izy miahany fiainantsika. Izao koa ry havana, ny orin'Andriamanitra dia matoky ny herin'Andriamanitra. Matoky ny herin'Andriamanitra. Toy ny 1:4. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra. Ny tehina ry havana dia ampiasaina ho fanairana ny ondry. Ny tehina ihany koa milaza ny herin'Andriamanitra, ary indrindra ny fandresena ny herin'ny fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana. Arak'izany, ny orin'Andriamanitra dia matoky ny heriny izay mitondra fandresena ho azy manoloana lalan-tsarotra sy manahirana eo amin'ny fiainana. Tsy miady irery ny orin'Andriamanitra, fa miankina amin'ny herin'ny mpiandry azy. Ary Jesosy Kristy ry havana ilay mpiandry tsara, efa nandresy ny hery rehetra, eny hatramin'ny herin'ny fahafatesana azy. Izy no mpiandry ny mpino rehetra izay miankina aminy. Koa matoky ny hery ilay mpiandry tsara, dia hitanao ny fahasambaranao, hitanao ny fifalianao, hitanao ny hery men'Andriamanitra anao. Sainy izany ry havana, dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinaina ny meno anay izay milaza ny amin'ny mpiandry tsara. Fa ny orin'Andriamanitra dia Andriamanitra ny mihaza. Ankilany koa dia ondry matoky ny herin'Andriamanitra. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asany menao anay, hivelomanay. Hamelomanay ny ankonana ny menao. Koa ampandreseo sy arovo mandrakarivo izay. Amin'ny orinasa mety najoronay sy izay atao, na amin'ny fifandraisanay amin'ireo mpampiasa anay. Tompo, mioasa ireo mitady izany. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Toany ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azony manjo. Ampio ireo mareo sikiola sy ireo sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay. Ka ampaherezanao anay amin'izay atao, ny amin'ny fikasana, ny amin'ny fianarana ataondreo zanakay, ny fitaizana ataonay koa. Tompo, vonjeo ny firenenay.
eny avotsy zahay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay vavahanay no angatana izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe rahanay eo izay ny an-danitra ao masina ny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mihona an'io ziarina saza ao anay ary mamelà ny erikay tahaka ny namelana izay miheroka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raisa finoana ry avy na nitsodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy hitasy airanao ny Tompo hijery anareo ankamoram-po aneny Tompo ka hiantra anareo andray nareo ankazavam-po aneny Tompo ka mehanareo ny fiadanana amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.